amintsika tsirairay avy indray androany a manome kosa ny voninahitra rehetra ho an'Andriamanitra. Aleloia. Sotra an'Andriamanitra indray tsika amin'ity fotoana anankiray izay mbola ahafahantsika tonga eto hiterahantsika n'Andriamanitra indray androany. Hanomezantsika azy rehetra tokony ho anazy. Amen. Araka ny tenintsika manao hoe miterahan Jehova, araka ny haben'ny voninahiny miterahan Jehova no ny asany lehibe. Izaho tena mihitsy matoky fa sady nanaovan'Andriamanitra asa lehibe ianao a, no mahatsapa koa ianao fa lehibe ny voninahitr'Andriamanitra ary tsy misy manovanyizany. Izany fahalehibiazan'Andriamanitra izany tsisy manovanyizany. Na inona mety zavatra miseho eto amin'ity zao tontolo izao ity ry havana, tsy misy mahovana izany fahalehibiazan'Andriamanitra. Ao an-danitra efa misy seza fiandrianana tsy azo hozongozona foana ho ary mitombo voninahitra isan'andro. Tsika koa raha tonga eto androany dia anisany mba manana anjara amin'izany fiterana izany. Raha manokana mahatsapa hoe tokony ho tonga eto satria nanaovan'Andriamanitra zavatra, nomen'Andriamanitra ho anazy dia tokony ho anahy. Eny, mihoatra lavitra noho izay eritreretiko aza dia nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainako. Mahatsapa hoe nitahian'Andriamanitra ny fiainako, mahatsapa hoe nomban'Andriamanitra teo anatin'izay nemana izay. Arovan'Andriamanitra tamin'ny loza ve? Nomen'Andriamanitra izay sakafo sahaza ve? Nataony avokoa ny zavatra rehetra mba hahatonga anahy mbola tonga eto androany. Isaorako azy satria mba mahatsiaro azy amin'ity sabata ity. Ary ny zavatra nangatahako voalohany rehefa tonga ny sabata ohatran'izao tamin'ny maraina dia izao ny zavatra noteneniko hoe Jesosy ahatsiarovy ahy. Izaho Jesosy tsy mahatsiaro an'ity andro ity fa ianao kosa androany mba hahatsiaro ahy ianao. Arak'ilay hira iny manao hoe aza manadino ary mpiaino vavaka. Eny ravana. Azo antoka fa izay olona rehetra mahatsiaro an'Andriamanitra dia tsy mba ho adinony koa androany. Ary tena ho tsarovany manokana mihitsy. Amen. Andriamanitra mahatsiaro antsika izany, manana zavatra hoentina eo amin'ny fiainantsika. Manana famindram-po omeny, manana fahasoavana omeny, manana fitahiana omeny. Amen. Izany n'Andriamanitra mahatsiaro. Inona no mba tsaroantsika rehefa anatona an'Andriamanitra tsika? Mahatsiaro an'Andriamanitra tsika dia mieritreritra zavatra. Mieritreritsika fa azo zavatra. Raha marary tsika dia mahatsiaro azy tsika androany. Dia tsaroantsika daholo ny fahagaganana nataon'i Jesosy satria hositranin'i Jesosy. Dia mieritreritra hoe Jesosy izaho androany tena tsaroko mihitsy ange Jesosy ianao nanasitrany. Dia androany mba hasitrahana azy Jesosy. Mahatsiaro. Tonga eto koa tsika androany satria mety mandalo ady. Mety misy zavatra mitranga any amin'ny fiainantsika any, mitokantranontsika any na tsy fahampiana isan-karazany dia mahatsiaro tsika hoe Jesosy ao aminao ilay ny fahafenoana rehetra Jesosy. Mba hatsarovy ahy Jesosy. Vonona mihitsy ny tanantsika handray ny fahasoavana avy eo an-danitra eo. Satria azontsika antoka fa hisy hidiny eo ary hisy omena antsika eo. Andriamanitra indray mahatsiaro antsika mba hanome. Haleloia. Fanohitra tanteraka mihitsy. Andriamanitra mahatsiaro, efa vonona ny hanome izy. Omen'Andriamanitra anao sahady ange ny planinina ny herinandronao rehefa tonga eto anao rehefa sabata. Tsy ny zavatra ilainao androany ihany nomen'Andriamanitra anao, fa no avinao efa nomenanao sahady. Satria tonga eto ianao mahatsiaro. Samy mahatsiaro ihany tsika sy Andriamanitra fa samy hafa mihitsy ary izay maha-Andriamanitra azy. Tsika mahatsiaro mba omena, Andriamanitra mahatsiaro mba hanome. Amen. Na dia izany aza dia izao. Fantatr'Andriamanitra koa nge fa tokony omena ianao hoe
dia tsy maninja. Ataontsika androany aloha voalohany indrindra dia andratsika hisaotra an'Andriamanitra. Fantatra hoe raha ny fofinaina iainanao io azy, isaka misikina rivotra ianao miaina ianao dia misy famindram-po anankiray omenanao. Halleloia. Izany tsy mahalany ritra antsika hoy ny ten'Andriamanitra. Satria Andriamanitra mamindra fo amintsika. Halleloia. Dia izany mahatonga antsika mbola tonga eto androany. Antsika lavana mba hisaotra an'Andriamanitra. Ambony noho ny zavatra rehetra nomenanao ny famindram-po ny tany ilainay manino. Nomeny fitahiana ianao, andrevany mbavaka ianao, nositranina ianao. Fa raha tsy misy famindram-po, tsy azonao izany rehetra. Raha tsy mamindra fo taminao Andriamanitra, tsy liana voaray anao izany. Avy ao an-danitrao ry ala. Fa ny zavatra rehetra omen'Andriamanitra dia miaraka amin'ny famindram-po. Androany ataontsika hisaotra azy na amin'izany famindram-po lehibe izay omenantsika izany ravana malala. Mahatonga ety ihany ianao dia tsara ho fanamindra fo taminao Andriamanitra. Za manokana tsara amin'izany androany misaotra Andriamanitra ny amin'ny famindram-ponao fa avaozonao isan'ny maharay ampitomboanao isan'andro Jesosy. Amen. Ny famindram-ponao isan'andro tompoko ny fiainako. Ny famindram-ponao sy ny fahasoavanao tompoky anao. Ny famindram-ponao isan'andro tompoko ny fiainako. Ny famindram-ponao sy ny fahasoavanao tompoky anao. Avaosinao isamaraina ny hefin'ilay famindram-ponao. Avaosinao isamaraina ny hefin'ilay famindram-ponao. Ny hefin'ilay famindram-ponao. Ny famindram-ponao isan'andro tompoko ny fiainako. Ny famindram-ponao sy ny fahasoavanao tompoky anao. Ny famindram-ponao isan'andro tompoko ny fiainako. Ny famindram-ponao sy ny fahasoavanao tompoky anao. Avaosinao isamaraina ny hefin'ilay famindram-ponao. Avaosinao isamaraina ny hefin'ilay famindram-ponao. Avaosinao
misaotra betsaka Andriamanitra. Tena misaotra anao zay. Misaotra anao satria ny andro anankiray atsapanay efa mbola velona izay Jesosy dia atsapanay efa mamindra fo aminay. Misy hoe tena mety marary mafy efa any amin'ny hôpitaly mihitsy izany olo izany. Fa zaho mbola teteny aminao androany. Ny andro anankiray mbola havelomany io zaza marary io dia midiky fa mbola manana famindram-po azon'Andriamanitra hitarina eo amin'ny fiainanao ianao. Mbola azon'Andriamanitra hitarina ny famindram-pony ravavy eo amin'ny fiainan'ny zanakao. Matoa ianao mbola velona androany. Raha nitariny izany mandram-potonga ny androany, ahoana ny tsy hanitarany an'izany mihoatra noho ny androany? Fa maninona Andriamanitra ny tsy hanao an'izany noho ianao? Ny angatahako aminao androany dia ny atsapanao. Fa tena afaka momba anao Andriamanitra. Tena eo Andriamanitra. Isaory azy ny androany. Amen. Isaory azy ny lasany avy. Ny rahampitso tsy fantatsika. Apetrakantsika aminy. Fa ny androany sy ny lasa ahafahanao misaotra azy. Satria mbola tsy fahafatesana ny eo anoloanao, fa mbola olona velona ny eo anoloanao. Amen. Ny zavatra nge efa nangatahanao, mbola nomen'Andriamanitra anao aloha izany hatramin'ny andro. Ry havana malala, mihoatra lavitra noho izany ange nomen'Andriamanitra antsika. Amen. Bienvenue à tout le monde qui est venu parmi nous aujourd'hui. Je vous souhaite un très bon sabbat et que la grâce de Dieu vous comble, non seulement pendant cette journée, mais pendant toute la semaine déjà. Que Dieu va accomplir tout ce que vous désirez encore une fois. Vous êtes là aujourd'hui, ça signifie que vous avez une pensée à Dieu. Il nous a donné tout ce que nous avons voulu, même plus, encore plus. Les gens, ils demandent à Dieu la guérison, la bénédiction. Mais Dieu, il nous donne beaucoup plus que ça. Alléluia. Il nous donne le salut. Il nous donne sa miséricorde. Pour que nous soyons bénis pendant toute notre vie. Non seulement pendant 1, 2 semaines, 3 semaines. Mais Dieu nous donne beaucoup plus. Nous sommes venus ici être reconnaissants par les œuvres de Dieu. Katika lavana malala androany, misaotra an'Andriamanitra. Arak'izany mihitsy hoe na nisy zavatra nangatahantsika tamin'i Jesosy. Jesosy ry havana, ny zavatra nangatahan'ny olona voafetra. Zavatra hita maso, zavatra tsapaitanana, ny androany. Fa Jesosy indray manome antsika tsy ny zavatra androany ihany. Azokafana hatramin'ny varavaran'ny lanitra mihitsy mba iainantsika mandrakizay. Nomena antsika hatramin'ny famonjeny. Nomena antsika hatramin'ny lanitra izay mbola tsy fantatritsika akory, mbola tsy hitany masontsika akory, fa inoantsika fotsiny efa nomena antsika izany. Ry havana, androany dia tsika hisaotra an'Andriamanitra. Afaka misaotra an'Andriamanitra ve ianao androany? Alléluia. Ve misaotra an'Andriamanitra fa na dia izay tsy nangatahako azy dia nomenao ahy. Vitsy ihany ny olona tao anaty baiboly mba nangataka an'izany hoe ahoana nataoko mba hanovako fiainana mandrakizay Jesosy? Tsy ny olona rehetra no nanontany an'izany. Ny olona rehetra rehefa nanantona an'i Jesosy dia marary ny zanako, efa ho faty ny zanako, marary aho, mahay manadio avy ianao Jesosy. Izany nanantona ny olona an'i Jesosy. Fa ny olona izay mba nanontany an'izany hoe
inona ataoko Jesosy mandofako fiainana mandrakizay rehefa tena niteneny Jesosy azy ndray koa ny lalana mbola nihemotra indray izy na dia efa zany aza sisa tsy ampianina mbola nihemotra izy ry havana Jesosy nefa tena manome anao anjany lalana izany misaoran'Andriamanitra ianao androany Jesús, Jesosy manano ankalazanao izay Andriamanitra ankalazanao ny fonay sy ny fanahinay tonga eto izay androany Jehova ankalazanao ny ao anatiny ankalazanao ny fanahinay amen Jesosy angelavana tena nilaza mihitsy araka ny tolo-tenitsika tamin'ny herinandro iny Jesosy tamin'ny Marta hoe raha ino ianao dia ho hitanao ny voninahitra Andriamanitra tsy fahafatesana ny anton'izao fanehoana ny voninahitra Andriamanitra sy ankalazana ny zanak'Andriamanitra endriavana tena ankalaza eto amin'ity fandaharana ity ny zanak'Andriamanitra ankehitriny ankalazaina eo amin'ny fiainanao ve ny zanak'Andriamanitra amin'izao fotoana izao
satria tsika rehetrarehetra dia efa teo amin'ny olo-pahafatesana avokoa ry havana. Efa nisy fahafatesana nge ny fiainantsika, efa tsy niaintsika intsony nge rava ny fiainantsika hoe, efa navoaka avy any am-pasana nge rava ny fiainantsika hoe, mankalazaina eo aminao ve ny zanak'Andriamanitra androany? Mahatsapa ve ianao? Fa raha tsy Jesosy dia tsy ohatr'izao ny fiainantsika rehetrarehetra. Izany ny tanjon'Andriamanitra. Raha nangana ny fiainanao Jesosy, raha namonjy anao Andriamanitra, nitahanao izy, dia tokana ny tanjony ny mba hankalazana azy eo amin'ny fiainanao. Hankalazana eto amin'ity fandaharana ity foana Jesosy isanandro, satria miara-mahita sy mahalalitrika fa manangana fiainana Jesosy. Manao zavatra Andriamanitra mba hankalazana azy. Amen. Io tenanao io androany javana, tena transforme eo mihitsy ny tenanao ho fankalazana n'Andriamanitra, antarany Jehovah, ho fidirana azy isanandro, satria isanandro ianao anaovan'Andriamanitra zavatra mba hankalazana an' Jesosy ry havana malala. Afaka mba miteny ianao androany, za Jesosy raha tsy ohatr'izao ny fiainako, raha tsy ohatr'izao za raha tsy hainao, za Jesosy ho fankalazana anao zao fiainako zao, tena ataoko fidirana aminao ny antom-pisiako Andriamanitra, satria ianao natoy izao ny asanao mahagaga natoy izao marina teo amin'ny fiainako ny teninao, fa tsy fahafatesana ny antony ny zavatra rehetra ny ainako hatramin'izay, fa mba hankalazana anao Andriamanitra. Amen. Jesosy izay manokana Andriamanitra narovinana mandrapatapitry ny fofonanay Jesosy mbola afaka hiteny ny vavanay Andriamanitra, ankalaza anao izay, ankalaza satria fantatray fa raha tsy ianao ny antso anay tamin'ny feo mahery tany anatin'ny fahasana Jesosy dia tsy velona tahaka izao ny fiainanay, tsy tonga teto tahaka izao zay Andriamanitra, fa noho ny antsonao Jesosy tsy navelanao ho faty tany zay, fa natsonao dia tafavoaka tao anatin'ny fahasanan'ny fiainanay. Misaotra Jesosy. Tsika ravana malala androany tena Sinatiago fiadanana varef nanatunana niditra ampitsarana hayanao lailai befiti Sanakanari Suas Niarana Nuzunze Naunishainani Satiru Nitenina Nuchari Junifuku Naseru Wana Raja Natsetana etuku Nichasichane sitana Satinu nitenina Nichari junifuku Naserukwala Raja Natsutana Nichasijade sitana Maju Lirikwatizau Awatanuna Sutanumaye Sayame Nulifiaina
Sinafuira Tiandalana Nampiara na unifara Satiru uniterina Luciani giunifu Nasembuana Eraja Natsutana Sija Satiru uniterina Luciani giunifu Nasembuana Reslahatra amin'izany ve ianao io fiainanao efa misy dia tanan'Andriamanitra io ry havana. Efa misy dia kasika Andriamanitra nge io fiainanao io ry havana malala. Efa mitehaka tao nge ry havana ny tanan'Andriamanitra. Efa nanamboatra tao nge ny tanan'Andriamanitra ry havana. Nitsotra. Amen. Ny tanany tsy fifamahavonjy. Ny sofiny tsy malala talovana famahare. Halleluja. Androandro atonga tiany ianao ry havana malala. Natsapanao mihitsy efa tena disazany tanan'Andriamanitra zany ny fiainanao. Mikasikanao dia toy izao ianao. Amen. Inona no mba hahafalinao azy andro? Inona ry havana ny hahafalinao azy andro? Lazarosy havana talohana nananganana anazy. Efa tian'i Jesosy Lazarosy. Efa tian'i Jesosy Lazarosy. Efa nisy fotoana Lazarosy niarahana tamin'i Jesosy aloha. Nifaneraserana tamin'i Jesosy. Nifampiditra trano tamin'i Jesosy. Endriava. Nifanakaiky tamin'i Jesosy aloha Lazarosy. Efa nifanakaiky foa nge ireo olona ireo. Rarina nge ry havana malala. Raha natsangan'i Jesosy izy. Satria olona efa nifanakaiky foa hatramin'izay ireo. Nisy fotoana ely ireo efa nifaneraserana. Nifampitoriana fitiavana. Halleluja. Jesosy nahita fa tia azy Lazarosy. Lazarosy koa nahita fa tia azy Jesosy. Nisy zavatra nifamatorana tao. Nifanomezana tao. Teny nifanaovana tao. Fihetsika nifanaovana tao. Halleluja. Mbola tsy tao anaty aretina koa ny Lazarosy. Dia efa nifankatizy Jesosy ry havana malala. Nifandray fo. Nifanakaiky fo. Rariny loatra. Asy navelan'i Jesosy nijanona tany am-pasana Lazarosy. Tsy nety tamin'i Jesosy sy nieritreritra. Hoe oloa ao am-pasanao. Le olona tiany. Mbola tiany hiverina indray le fifandraisana. Tiany hiverina indray le fifankatiavana. Amen. Tiany hiverina indray le teny mamy. Ny fanaovana sy ny fanomezana hatramin'izay. Tiany hiverina ry havana malala. Ny fiarahanisy Lazarosy. Tsy foiny. Hoe ho any am-pasana Lazarosy. Na dia efa fotoana fohy koa aza sisy. No mba hahafahan'i Jesosy hiaraka aminy. Satria Jesosy koa dia tsy maintsy ho faty. Fotoana fitaorinana io Jesosy dia efa maty ry havana. Fa hozy izy Jesosy na dia fotoana fohy azy. Tsy foiko hijanona ny Lazarosy. Mbola te hiaraka aminy aho. Mbola te hifamihana aminy aho. Mbola te hifanome teny mamy aminy ahako. Eny havana malala. Ny olona anankiray ry havana rehefa mifankatia amin'ny Jesosy tsy foiny izany. Tsy foiny izany. Na fotoana ela na fotoana fohy. Tsy foiny izany ianao. Misy fotoana ohatrany mandalo ady. Misy fotoana nge teo ampandriana Lazarosy ry havana. Tena nilainy Lazarosy mihitsy ny teny mamin' Jesosy tamin'izy narary. Nilainy ny fanohanan'i Jesosy tamin'izy narary. Fa tsy nanapo mihitsy izy. Hoe hatrany am-pasana ka izy mbola afaka hitan'i Jesosy. Afaka handrehan'i Jesosy. Tsy napo izy n'izany. Eny ry havana malala.
ianao tsy afon'Andriamanitra zany ny famatola amin'Andriamanitra satria zany oraketany fitiavana io Jehova dia hamonjy azy famonjen'Andriamanitra anao zany tsy voafetry zany any am-pasana hamonjy azy any am-ponja hamonjy azy any amin'ny hopitaly hamonjy azy amen tsy voafetry fa rehefa hamonjy Andriamanitra dia hamonjy haleluia satria ny raketany fitiavana tiantsika Andriamanitra tianao ve Andriamanitra zay ny fanontaniana mipetraka aminao androany manahoana ny fifamatolanareo manahoana ny fifampizarana-reo manahoana ny fifampitekekizana-reo ny teny mamy ataonareo manahoana mifampitsatrany foana venareo miara-misakafo foana venareo fa raha izany rehefa tsy misy olona ohatry zary amin'ny fon'Andriamanitra kasika androany iteny amin'i Jesosy indray amin'ity androany ity e Jesosy za tianao ako mifamatola amin'i Jesosy ry havana mifamatola amin'Andriamanitra eo hitanao fa tsisy Andriamanitra afoy anao zany na roviana na roviana hijery anao izy naizanaiza misy tsy rehetra androany iteny amin'i Jesosy tianao amen fitiavanao tina faloatse tsy misy karanao arizafana itiaviza tontolo izay tamao sany fanarao fanao fosa tena tiako anao Jesus ty saraka amin'Andriamanitra Jesosy manasaraka tika Kristy iza manasaraka anao Kristy fantanana famatesana iza manasaraka tika fitiavana Kristy lavana malala faurinana falenjenana fanatepitana tika saraka amin'Andriamanitra Jesosy ifonna kwamina uwede Yamaru sale fanara fara fosa Hallelujah Aiza nasu panesuna be Utanasara kapesa sena panesuna Utanasara kapesa sena pakawana yamana Uda panesena Yemna dema patesa kaka Jesus Chapara kando Hallelujah Sadituta sambarana Tukuko Jesus Come on.
Miramitavatry tamin'ity fiainan'ity zay vizita na foipaty satria natiako loatra anao Jesosy natiako Jesosy malala tsika rehefa tena manana tombony sambatra tsika manana an Jesosy afaka manome atsika ny fiadanany izy ihany manana n'izany saritsara ny daholo nomeny izao tontolo izao eto ozy izy ny devola ihany amin'ny volany misy fiadanana fa ny olona ao anaty vola mihitsy indray no miteny fa tsisy fiadanana ato satria mbola misy zavatra tsy ampy sa manana ny endrika fiadanana ny olona ny havana sary asehony devola eo anoloan'ny olona fa za teteny aminao androany fa ao amin'i Jesosy rery havana ao ihany tsika ny afaka mahita an'izany fiadanana tena izy amen tsy akoso-bolamena tsy saritsarina fa tena izy ny olona manana ny fanahin'Andriamanitra ravana dia azo antoka fa misy fiadanana ao anatiny ao. Andriamanitra tsy tompon'ny fikotranana hoy ny teny Andriamanitra fa tompon'ny fiadanana izy. Tsy fantatro ao anatinao ao fa raha hitanao tsisy fiadanana ao dia angatao amin'Andriamanitra za Jesosy mangataka fiadanana betsaka angelavana ny zavatra tsy mitondra fiadanana ary ny zavatra rehetra afafin'ny devoly eo amin'ny fiainan'ny olona dia tokana ihany ny tanjony ny analana ny fiadanana anatin'ny fon'ny olona mba tsy hananany olona an'izany fiadanana fitsarana izany dia aseny matahotra ny olona aseny miorooro ny olona aseny mieritreritra zavatra ho avy fotsiny olona dia miorooro dia miala ny fiadanana misy ady lalovan'ny olona dia miala ny fiadanana ny zavatra rehetra ataony ny devoly etra dia tokana ny tanjony manala an'izany eo anatitsika azao ry havana ny tanjon'i Jesosy dia ny hanome antsika an'izany ary misisika mihitsy izy isanandro sanan'Andriamanitra misisika eo amin'ny fiainantsika mba hanome antsika fiadanana ry havana Jesosy ry havana nanam-piadanana izy teto na dia niatra tamin'ny aza ny fahoriana tsy voala ny devoly mihitsy fiadanana atao anatin'i Jesosy tsy afaka ny fafany ny devoly mihitsy tsy afaka ny angalariny mihitsy tsy afaka ny solony mihitsy na dia niaritra fangirifirina aza Jesosy ianao koa androany amen hangatao amin'Andriamanitra rehefa za Jesosy me fiadanana afaka mivavaka mihitsy ianao amin'izao fotoana izao teneneo Jesosy ahidina ato anatiko ny fiadanana hangatao ny fanahin'Andriamanitra ry havana hangatao ry havana ny fanahin'ny fiadanana tena hidinao anatinao ny nofinao afaka ory ihany afaka mandalo zava-tsarotra ihany ny ady afaka lalovana ihany fa ny zavatra ngeza indrindra Jesosy aza velanao ihany atao anatiko ny fiadananao tena epaingy leo mihitsy tena apetrao mihitsy Jesosy raketo ao anatin'ny foko ao anatin'ny fanahy izany fiadananao izany tsy azo ny fahoriana esoriny izany
tsy azony miady esorony zany, tsy azony aretina esorony zany, tsy azony fanahina esorony zany, tsy azony tahotra esorony zany. Amen. Androany rehefa namanany angatao mihitsy Andriamanitra androany mba hamangy anao manokana Jesosy, angatao ny fanahan'Andriamanitra tena hidina atsoatsoa izy amin'izao fotoana izao ao anatin'ny tokantranonao ao, eo amin'ny fiainanao eo. Azonao atao mihitsy izao miantso Jesosy, midina ianao, kasio fangio fenoy fanamasy fa milanao Jesosy. Andriamanitra nge rehefa namahita ny zavatra vida ao anatinao io, fantany nge zavatra ilalanao fa ny zavatra andrasantsika miantso azy. Amen. Dia amen izy, isika miantso azy dia hidina izy. Halleluja. Isika mitady azy dia hoany izy. Inna mancha
anarana Jesosy. Izany fanan'Andriamanitra midina anatintsika izany rehefa efa midina any ny fanan'Andriamanitra dia tahaka ny afo mandevona. Dia mandevona ny zavatra rehetrarehetra ao anatintsika ao, izay rehetra nitsakasitrahina ao, mandevona ny tahotra, mandevona ny oromoro, mandevona ny tsy fitoniana sy ny zavatra rehetra. Matiantoka be tsika raha mivoaka ao anaty fotoam-bavaka ohatran'izao tsika, manatrika fotoam-bavaka tsika, nefa tsika mivoaka ato dia mbola matahotra izay, dia mbola miahiandry ry havana malala. Tongetongenao ny anty andro tingenao, na tsara ny ty andro tingenao na tsara ny Jehova ngenao androany dia manino ianao no matahotra fa izy tsy ahatsiaro anao amin'ny any manao avy io ry havana. Matiantoka ianao raha tonga eto dia mbola anaty tahotra. Androany Andriamanitra tena miteny aminao mihitsy izy hoe aza matahotra ry havana, aza manary havana. Ekena fa zavatra mampatahotra ny eo anoloantsika, mampanahy tokoa ny eo anoloantsika, fa nefa ry havana malala mbola miteny amintsika any Andriamanitra hoe aza manahy, aza matahotra ny amin'ny ho avy. Amen. Izany ho avy izany tsy fantatritsika izany, fa ny androany tonga eto ianao androany, fantatrao ny tokony nataonao androany, nataonao izay tokony nataonao androany. Alleluia. Zava-dehibe amin'ny Andriamanitra. Fa tena teteny aminao, za tsy mba manany amin'ny hoaviko izany, izay menakavy tsy manany ampitsona izany ry havana. Andriamanitra no manany amin'izany. Zavatra tsy fantatro ve ho ahiko, zavatra mbola tsy haiko ve ho ahiko ry havana. Andriamanitra no mahalala ny hoavy dia izy no ihany amin'izany. Ahenao tonga eto ianao androany, esorony ny tahotra, esorony ororo. Amen. Ataontsika ty raha mahafinaritra be ty androany ampahelezako anao hoe aza manany ampitso ianao. Amen. Aza manany ampitso fa tonga tetiana anao androany, atery-daholo ny fanahinao rehetra. Amen. Aza manay ny ampitso ianao, fa ny Jesosy izany, fa ny anio anao, mino kai faliwizani. Asa matahotra ulitumbu, faina mubangau isanatu, atirau isatuku natang, umeza cari cinta laina, visi alam aza manay yang pizza yanao, fani Jesosy izany, fani anio anao, mino kai faliwizani. Amen. Saya Jesosy tsy anahy, tsy atahotra ianao miasa. Izay no laza
damai di yang pizza yang now fali te soiza ani fali yang new di yang neno now minu kai fali wisani minu kai fali Amen. Namba iraikitra sipetraka oponao any izany teny zany. Haleluya. Sarotra levana no mino amin'izany inge amin'izao fiainana izao. Tsy haiko nareo aleo amin'jery zava-misy sarotra ny matoky an'izany teny zany. Ary hoe sarotra sanandro. Fa zany efa teteny aminao fa Andriamanitra tsy miova. Tamin'izy miteny an'izany nanoratra an'izany nampanoratra an'izany ny mpaminany tao anaty baiboly tao dia zao mety mbola tsy sarotra be ngamba fiainana tamin'izany. Dia ozy indreo ilay tamin'izany hoe mora be zany teny izany hoe za tsy hanany impitso. Mety hitentsika hoe ka ny zanak'Israely nge normal izy raha tsy nanany impitso ko mana nge mirotsaka isan'andro. Eny driakana. Eo afantatra raha tsy maintsy misy maly ao raha pitso. Inona moa no ahiny? Eny driavana. Fa za teteny aminao ary mandraky tiany androany tsy mbola miova izany. Ny fiainana eto amin'izao tontolo izao no miova. Fa ny tenin'Andriamanitra tsy miova. Ary raha ny teny tamin'ny zanak'Israely izy raha manany impitso androtsaka mana dia mbola miteny aminao koa izy androany asa manany impitso. Fa maninona ianao natahotra? Fa maninona ianao riavana? Zanak'Andriamanitra nge ianao. Haleluya. Volantsika tira anankiray ity mahafinaritra be. Fadapahelezako anao izy ity no hamaranantsika ny fiankofana ihany koa. Haleluya. Dia teny aminao fotsiny andrany hoe matoky an'Andriamanitra. Fa ihany azoko tenenina matoky an'Andriamanitra. Amen. Fa za izao koa dia manatoky azy. Fa raha miteny aminao izay matoky azy dia fantatra izy eo ataony. Fantatra izy heriny. Amen. Samy natoky azy daholo. Haleluya. Totsika ty hira anankiray ity mahafinaritra be ilay ao aorianan'izay tsika. Cidade fora Lalana siapa? Lalana dia dinau Lalana selitona. Kaca silitona Kahana silerakana Sana mangutaka. Aku cuma bukan asal aku mendapat kasih. Mayonnaise apa nama? Dia mau besar. Asal macam apa? Dipilih nabi ini. Kau terus bersenam. Sebulan kayu dengan lalu mana? Kita telefon ada macam kamu jangan. Rifasi jangan. Mungkin orang bangsamu. Nulana yela sofa. Nulana yela sibau bau salitiana bau. Cuma mereka semua dan ayu.
Amen. Jesus malala. Zany Jesus no mitsofako rano sy hitondrako ambavaka. Antsiraray avy izay tonga eto androany. Eny Jesus malala. Nare Jesus misy zavatra tokoa tena ahafahanay mampiasa finoana. Satria ny zavatra mbola tsy dia malahoana, mbola kelikely ihany. Ary mbola ahafahanay miteny hoe raha hito kosa aloha dia mbola miasa ny finoana. Fa misy zavatra Andriamanitra to mitady halatsaka ny finoanay, to mitady haketraka anay, to mitady hahatonga anay tsy hatoky anao. Eny Jesosy andrana mivavaka ho an'izy rehetra mety mitady ho latsaka izany finoana zany, mitady ho kivy amin'ny fiainana. Jehovah Andriamanitra, misy asa tsy vitanay olombelona atao, misy zavatra tsy hainay no manao azy, misy zavatra so tena tsy vitanay amin'ny teny, tsy vitanay amin'ny toroteny, tsy vitanay amin'ny fampaherezana akory azy, tsy vitanay afa-tsy ianao rehetra. Tsy maintsy ny fanahinao no miasa vao vita zany, tsy maintsy ianao mihitsy no miditra tsehatra vao vita zany. Jesosy malala, vavaka ho an'ny tsirairay avy, ianao any Andriamanitra hijery manompo. Raha mbola tsy ampy ny finoana Jesosy ampitomboy. Bitsio izay rehetra azonao atao, izay rehetra hetsika azonao atao Jesosy, ataovy amin'ny mpanomponao reto Andriamanitra. Atao matoky anao zay. Andriamanitra tsy miova ianao, Andriamanitra tsara ianao, ary tsy malaza rehetra matoky anao Andriamanitra, tsy manao ambany zavatra an'izany finoana ao anatinay zany. Ianao ange Jesosy no miteny fa na dia finoana kely tahaka ny voatsinatra aza ao anatinay dia afaka afiana tendrombohitra Jesosy matoky ao ampitomboinao izany finoana ao anatinay tsirairay avy. Misaotra anao ny amin'ny fiankonfana izay vita teto androany. Misaotra Andriamanitra, nisy matoky fa namagy ny tsirairay avy ianao, nanao izay azonao natao ianao taminay, ary mbola iainao ny teninao izay Jesosy. Ka indray ny fonay ny sofinay handray azy rehetra tianao ambala. Mitafita ty aminay ny afatra ao androany, maritra ny herinandro izay zany teninao zany Jesosy, entinay miaina miaraka aminao. Misaotra Jehovah Andriamanitra, ianao ny voninahitra sy ny teny, mihaja mandrakizay ka mendrika anao zany. Haleluia. Amen. Tsy misy nateraka ny oresy, io mitafona mijery ny tany. Apaty amin'ny saia panesy, mitombona hoana, tatero izany. Tsy misy nateraka ny oresy, io mitafona mijery ny tany. Apaty amin'ny saia panesy, mitombona hoana, tatero izany.
Nisina terakani uresi, niunjika fona, iserintani. Sawabila ya misaya padesi, nitumburuana, patera kisani. Nisina terakani uresi, niunjika fona, iserintani. Sawabila ya misaya padesi, nitumburuana, patera kisani. Nisina terakani uresi, niunjika fona, iserintani. Sawabila ya misaya padesi, nitumburuana, patera kisani. Nisina terakani uresi, niunjika fona, iserintani. Sawabila ya misaya padesi, nitumburuana, patera kisani. Ninuau, awakis pauvau, tena sandetukul santana nawe, bon courage, panituk mabitas, tonight ya birachani fiena na, niwawe, nisina terakani uresi, niunjika fona, iserintani. Awabila ya desaya padesi, nitumburuana, patera kisani. Nisina terakani uresi, niunjika fona, iserintani. Awabila ya desaya padesi, nitumburuana. Hallelujah. Mandra andro anankiray izay daholo tsika. Amen. Tsika izay mbola ao anaty ady, izay rehetra mbola ao anaty ady. Amen. Tsy maintsy ho avy io andro io. Man'Andriamanitra ny voninahitra. Izay koa ny fotoana teto androany anankiray farany ary dia efa nao veloma indray tsika. Mijery indray tsika amin'ny eo neto raha mbola fotoana any amin'ny ao lanitra Jesosy. Dia eo neto tsika. Amen. Man'Andriamanitra ny voninahitra. Raha vaovao be ity mbola tsy nandeha teto amin'ny fandaharana mihitsy. Alefantsika izy androany. Dia tsika ifampahelezana hoe raha tsisy Jesosy tokoa ny fiainana. Tsisy fiainana raha tsisy Jesosy e. Misy fiainana rehefa misy Jesosy, fa tsisy fiainana rehefa tsisy Jesosy. Ndao ary tsika. Samba
Famjampusulane Sama Jaisika Samzina Melamboma Famjampusulane Sama Jaisika Kamarina Melamboma Famjampusulane Sita Nafmeretna Vovan Problema Sima Bifanaina Asirena Kanyawina Sita Nafmeretna Vovan Problema Sima Bifanaina Asirena Sans Jésus, sans vie, sans Jésus, sans vie, sans Jésus, sans vie. Si mi spende non mangiare, si mi cerco Cristi, sans Jésus, sans vie, sans Jésus, sans vie, sans Jésus, sans vie. Si mi spende non mangiare, si mi cerco Cristi. Alléluia. Dia mbola tsy mitsahatra ny misaotra sy miveranao zay Jesosy a. Ny am'izao fotoanan'io izay mbola omenao ahafahana indray mbola mifampahery amin'ny teny ity a.
afahana indray mbola miseho tanatrehanao Andriamanitra tsy to mideranao zay amin'ity androany ity satria verinaina tafavoreto zay rehetrarehetra no ny fahasoavanao Jesosy io androany Jesosy malala dia tongeto indray zay tena hoe idera sy akalaza mbola mevonahitra anao mihoatra noho ny teo aloha dia ilaza ito ihany koa manao hoe ny fahasoavanao Jesosy no matoy izao anay ary raha misy omeny voninahitra eto androany dia ianao rery ihany no saotra Jesosy malala androany ary Jesosy dia raisindray zao fanoloran-tenanay izao raisindray zao aja sy dera zay atolotray zao fotoam-panompona izao Jesosy atolotray ao anatrehanao zao dia tario lalana izahay mba anay amin'ny sandrinao mahery amin'ny tanam-pahasoavanao fa ianao no andrandrainay ianao no andrandrainy ny masonay ianao no andrandrainy ny fonay ny fanantenanay rehetra Jesosy dia ataonay ao aminao amin'ity androany ity ko vangio nisy atokantrano nisy ambatan'olona izay tonga eto androany tsy misy alamaina fa samy andre an'izany fanatrehanao zany samy andre izany fanatrehanao zany Jesosy samy atsapan'izany fitiavanao zany Jesosy ary dia tena hoe hoeniky ny fitahiana hoeniky ny fahasoavana dia fiadananao mabaka misy atokantrano isy ambatan'olona azaveranao voelingelina ny fotoana retom-panomponao reto azaveranao voelingelina izaniza Jesosy ny fotoananao amin'ny retom-panomponao reto amin'ity androany ty amin'ny alala amin'ny teninao oka ny teny zay toriana androany amakivaky ny taonan'izy ireo ny nofon'izy ireo oka zany tenin'Andriamanitra zany tena amakivaky abakabaka sy ranomasina amaky varavaram-by amaky varavaram-bato ka na dia misy lefa maty ara-panary amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny fotoam-bavaka teto androany dia ifondra ny ara-panahiny amin'ny anara maherinao Jesosy mangatananay zavavaka izany misy saotra Jesosy io halleloia amen Zao Jesus ambarako aminao na orina manana itoetra fatsy andao rehefa voatedrinao anatanteraky ireo asanao naniraka ianao indro favonao Nainzina zaziva nikamina Nalisuparana zazisa rakamina Ninunanzu Ianarutukiku Itisiamana Wamana biara kufunayu Ituinga sana no siria sana virai Nalebe pankalaza tia okufale wani na watu situsikia Simbai lufikia Siusua jani nidi Niwe iemtrade sanati Mahamweza kuliai kwaza Tiveri nalana Nainteina Zazima Nikamina Nalisuparana Zazisa
kurtiku Kisah di mana memandang dalam sunaiku Itu ingat saran sini rasanya Mau visejang nama Mau visabang nama Dia bunga liapi Dibagi mata isai Main terima Tiba di jamina Nadi sumparan rasa sisa dan kalina Ibu-ibu mantul Dia naduk kurtiku Ikisnya lupalah Menghadapnya sungai Itu ingat salah Sini rasa mau nilaiku Haleluya. Sotran'Andriamanitra isika. Tahitompitsika rehetra dia vaonsapa daholo arabaina natratra ty zavatagnamasina ity daholo isika tsirairay avy ny tanan'Andriamanitra ny kasikatsika rehetrarehetra dia matoky sy mino ary avana fa ifampahereto indray tsika amin'ity androany ity. Haleloya. Dia efa nisoratra teo moa ny verset atsika Naoma toko faharoa andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo fa miaraba antsika rehetra aloha izay tonga tratrantsy eto androany ny fiadanan'ny tompany eo amintsika tsirairay avy dia arabaina natratra zao zavatamasina zao raha isy fahasoavanao anao no tonga eto raha isy fahasoavanao anao zany manana fotoana. Haleloya. Arafahana nitsahatra satria Andriamanitra mihitsy ny teny tamintsika nareo mitsahary. Haleloya. Ka raha tonga eto ianao androany tonga eto asoavina ianao fa tsy tonga eto ampijaliana akory na tonga eto ho atao inona fa tonga eto andray fahasoavana, andray tsodrano, andray herin'Andriamanitra. Haleloya. Fa dia bon sabatsika rehetra tahin'ny tompo ndreo iarabanareo vetivety aloha za zay mba voavakoka eto Eric France, Angèle Pagès France, Angelina Rodriguez, Arabie Saoudite, Zanazo Sylvie Koweït, Myriam André Malala Allemagne, Bert Sava Koweït, Tutnoelina France, Cotanella Belgique, Artisanat de Madagascar France, Sommet France, Taïn Jesus Marie-Jo États-Unis, Angelina Rodriguez, Arabie Saoudite, Lovitina France, Melsoupé Anjana, Arabie Saoudite, Nathalie Marisalina Madagascar. Haleluya. Dia ao ihany koa Kadaka Malala France, Riana Miarniana France, Verselina France, tonga soa tahiny tomposika rehetrarehetra dia mareta hatramin'ny farany. Mamaky tenin'Andriamanitra avy hatrany ary sika hitanareo moa irana nataontsika teo iny mihitsy ny titrany torotentsika androany. Ny titran'iny toroteny iny iny iriny teo dia hoe voady dia tsika koa androany resaka momba ny voady. Haleloya. Naoma boky Naoma toko faharoa andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo novakitsika amin'ny anaran'i Jesosy mahay injana ny tendrombohitra ny tongotsy ny mitondra teny somafaly sady mitory fiadanana tandremo ny andro firavoravonao ry Joda dia fondro voadinao fa tsy andeha hamaky eny aminao tsony ilay tena ratsy fanahy indray ripaka izy rehetra. Misy mpanorotoro miakatra amely anao ambeny ny mando da zany ny lalana atanjao ny valanao etseo mafy ny herinao fa Jehova efa mampody ny voninahitry Jakoba toy ny ampodin'ny voninahitry Israely fa ny mpandroba efa nanomba azy fa ny nanimba ary nanimba ny sapam-bolobony. Haleloya. Amen. Raha mandinika zany teny zany tsika misy zavatra anankiroa eto voaresaka. Zavatra mahafinaritra be voalohany raha izy zany eo ambonina tendrombohitra anankiray dia eo atenatenan'le tendrombohitra ianao le mihainao an'ity. Haleloya. Eo atenatenan'ny tendrombohitra zany lava ohatr'izao avo ohatr'izao dia ianao eo amin'ny atsasatsasaky ny tendrombohitra eo dia ny zavatra renao avy any ambony any misy feona tongotra. Haleloya. Misy feona dia tongotra dia mahafinaritra be mihainao an'izy io ary matetika voalaza ao ataon'ny baiboly ato io tongotra dia tongotra avy any amin'ny tendrombohitra io
dia tongotra io a dia tongotry ny olona mitondra teny somafaly. Halleloia, mahafinaritra zany sa tsy mahafinaritra? Sady mitory fiadanana. Halleloia. Midina avy any zany ary azo antoka ny avy any ambony any, fa tsy maintsy le Andriamanitra ny avy any ambony any. Halleloia. Andriamanitra foana ny midina avy any ambony. Fa misy ihany koa tony miakatra avy any ambany. Ozotsika rehefa miteny hoe mandady ny trambo. Inona indray miakatra avy any ambany? Manao amin'ny andininy faharoa, misy mpanorotoro miakatra amely anao. Indray zany midina tondra teny somafaly, toro fiadanana, midina avy any ambony. Fa miakatra avy any ambany a, mpanorotoro miakatra amely. Ianao eo atenatenany, isika eo atenatenany. Iza indray miakatra avy any ambany raha fantatrao? Iza indray ny miainao ambany ty tany ty? Iza ny miainao ambany tondrotsika ao? Mitady anao zay anakatra tsika, mitady anao zay anakekezina tsika, mitady anao zay azahoana tsika avy any ambany a. Iza ny nampidinina tetỳ ambany, ary iza no mijanona amin'ny farany ambony. Halleloia. Jehovah Andriamanitra ny tany sy ny lanitra, Jesosy ny fanamasina, ny anjelon'ny lanitra rehetrarehetra, ny olo-masina. Halleloia. Avy ao ambony ao izy, ao ambony ao ny toerany reny. Ka raha miteny hoe izany any an-tendrombohitra any tongotry mitondra teny somafaly sady mitondra fiadanana, hidina izy zany. Rehefa miteny zany hoe hidina, Jehovah zay zay hidina zay. Midina ny fanamasina. Tsy mbola misy mihitsy zany hoe midina ny devoly. Devoly efa nidina, ny devoly efa nampidinina. Halleloia. Ary tsy misy ambany noho izy, fa izy ny farany ambany. Fa ny ataony andro aman'alina dia miakatra, dia zay tratrany ao ambany ao dia tratrany. Zany mahatonga antsika miresaka foana hoe avo ara-panahy. Halleloia. Avo niveau. Misy avo zany a tokony hisy atsika. Fa raha vao midina amin'itsika dia mety ho tratran'ilay miakatra. Misy mpanorotoro izy miakatra. Aninona io? Hamely anao. Zavatra no samy hafa mihitsy zany eto. Isika ho eo atenatenany. Za sy ianao eo atenatenany. Ianao tsy ambany noho ny devoly zany. Ny devoly mbola mila miakatra vao mahazo anao. Ny devoly mbola mila manao ezaka. Halleloia. Vao mahazo anao. Andriamanitra indray a, isaky ny kasika, isaky ny amangy ny olona, dia midina. Hoy Jehovah Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely tany Egypte hoe hidina azy zao. Halleloia. Reko ny fitaraina izy, hidina azy zao. Halleloia. Satria izy efa ao ambony ao foana. Ary tsika miondritra eo anatrehany, dia mihetra eo anatrehany, dia manaiky fa izy ny ambony. Amen. Manaiky tsika fa izy ny ambony. Zao mahafinaritra be amin'ity teny ato amin'ny Naoma ty. Le mitondra teny somafaly sy le mitondra fiadanana hidina zany a, andeha hanatratra asy ianao, hikasika asy ianao. Le mpanorotoro miakatra, hamely ianao. Samy mbola tsy misy mahatratra anao reo a. Ianao eo atenatenany. Fa zao, izay tsy voasakana am'ireo a, dia atsatranao voalohany. Alleluia. Misy fanafody ray omeko anao androany. Ole tena Andriamanitra veriko vakina ao amin'ny Naoma toko faharoa andiny voalohany. Injany any an-tendrombohitra ny tongotry mitondra teny somafaly sady mitondra fiadanana. Tandreminy andro firavoravoanao Jody, efao ny voadinao. Fa tsy andeha maky eo aminao tsony le tena ratsy fanahy. Indray ripaka izy rehetra. Halleluia. Eto zany a, misy faminanina. Halleluia. Faminanina ny am'izay ho avy. Samy mbola andalana daholo reo a. Fa misy faminanina mivoaka avy eo amin'ilay teny hoe efao ny vadinao. Raha efanao ny vadinao a, tonga dia zao tafitra ny lalan'le miakatra. Satria hoe tsy andeha hamaky anao tsy hamaky eo aminao tsony lay tena ratsy fanahy, fa indray ripaka izy rehetra. Vao eny ambany eny zany. Satria efa voalaza fa misy mpanorotoro hiakatra.
ny afahana manajanona ny afahana mamotika ny afahana manao moa zany mahatonga nisy andeha maky atsika tsony de ny vady resaka momba ny vady tsika ny voany alleloia fa ndraindray mety mbola tsy voazara aminao nga mahazava-dehibe any zany atao voady fa ny voady amin'Andriamanitra de fitaovam-piadiana ngeza be fitaovam-piadiana ny fivadikanina fitaovam-piadiana ny alim-bavaka fitaovam-piadiana ny vavaka tendrohatra fitaovam-piadiana ny vavaka lava reny fitaovam-piadiana ny vaky baiboly sy ny fianarana tenin'Andriamanitra fa omena fitaovam-piadiana ray anankiray ianao androany izay mety mbola tsy fantatrao de atolotra anao eto androany efa ny voadinao ao amin'ny baiboly misy ny olona betsaka ny bata fandresena tao amin'ny baiboly de olona mpivoady alleloia iza ny tompon-dakan'ny fanaovana voady ry avana tao amin'ny baiboly tao Davida mpanjaka ry avana malala ny Davida mpanjaka ry avana malala de olona tena mpivoady alleloia sosany kely moa tsika raha mety aminao vady aonao i Davida mpanjaka salamy fahenina amby dimapolo salamy fahenina amby dimapolo andininy faharoambe folo anaran'i Jesosy ny soramandry an'ity salamy fahenina amby dimapolo tya ity salamy tya de salamo niankina tamanaina izy ty satria Davida sady ny ampandosirana tsy manana nininona nefa tena misy fahavalo manenjika ary ny tena loza tamin'ity zavatra tya de Davida rehefa tena nitsoaka ny Saoly Davida ry avana de tafatsoaka tany amin'ny tanin'ny Filistina tany Gata aiza moa zany Gata zany inona mampiavaka an'izany Gata zany nisy lehilahy goavam-be atao hoe Goliata avany Gata Davida namonany fa rehefa nitsoaka ny Saoly Davida de lasa tsy na tonga tany amin'ny tanin'ny Filistina no nitahotra ny Saoly de ohatrany latsaka tanaty arato zany latsaka anaty arato zay taloha tam'izay tambola kely de zay tena tia miady de io miady de misy fotoana fanafika ny tanàna de hoe mialatsiny am'le fiteny bandin'izy iny de bandina Ampandrana iny na bandiny Betongolo iny na bandina ohatry zany le izy bandiny Faravohatra iny de zay zany rehefa ohatra hoe miady zay akady vato ekipana akady vato de ohatra hoe miady amin'ny ohatra hoe Ampandrana koa misy hoe Ampandrana Andrefana ohatra zany ohatra hoe miady amin'ny Ampasanimalo ohatra zany de tsy mandalo de tonga de tsy mandalo an'io Ampasanimalo itsony zany zahay azonareo na ny ekipan'ny Ampasanimalo ohatra na ekipan'ny Ampandrana na ekipan'ny Betongolo zany ny tanàna manodidina anay na ekipan'ny Faravohatra tsy mahazo mandalo eo aminay akady vato fa vao misy mandalo de misy anankiray misy iny le tariana aminy de ifandrombahana de maratra vomody de tsy azo atao de zay taloha misy fotoa zay akady vato izy nareo tsisy azo andalana ntsony ny lalana manodidina na mivoaka ny Antsahabe na mivoaka ry ambany ary amin'ny route circulaire na mivoaka ty Ampandrana na mivoaka vari Faravohatra tsisy azo ivoahana satria efa samy misy miady aminao daholo de vao mandalo ianao de hita fa matahotra mihitsy tam'izany de ivoaka ny trano de miaraka amin'olon-dehibe mivoaka manaraka iny tonga any anana mandray bus agny de mitsoaka mandeha lavitra tsy azo atao tsy tadidin'olona hoe iny le rado any akady vato de mitiaroko zay mianatra hoe mianatra ny anany zay de manao tablier mangamanga kely de miady amin'ny mpianatry ny lycée technique manao tablier tsy manao tablier de vao manao de sorina aika na ny tablier anao vao mirava sisy de fantatry ny olona hoe mpianatry nany sanda de ohatry zany haiko nareo mba nanao an'izany taloha mba souvenir tsarona mihitsy zany taloha fa i Davida tratran'izany tafatsoaka izy tonga de any amin'ny
any amin'ny tany Filistine izy no tapatsoka loza nge zany ravany tena loza nge zany ianao atsy mitsoka mandroso maty ray be tsika de memitra maty reny be fa zao ravana malala teto fotoana tena nikanafa teny Davida saika maty satria raha niemitra de maty ny Saoly nandroso de fa tafiditra sady eo amin'ny tany Filistina de tokony faty zao zavatra mba tikanao iainan'izany androany tsy hoe iainan'izany osateraka aminao koa zany fa tiako hoe ovakiko le teny de tiako tsapatsika zany tahotra Davida tamin'izany fotoana zany ozy izy ny ten'Andriamanitra andiny voalohany amin'ny Salamo 150 tsisy anaran'olona de zao andininy voalohany mamindrafo amiko Andriamanitra fa misafoka manenjika any olona miady amiko mandrakariva izy ka mampahory ahy misafoka manenjika mandrakariva mpampahory ahy maro tokoa mirehare miady amiko amin'ny andro atahorako no hitokiko anao Andriamanitra no hiterako ny teniny Andriamanitra no hitokiko ka tsy mba tahotra ina nataony nofo amiko manimba andrarahako mandrakariva reny ny hevondretra de tsy anisy ratsy de nanisy ratsy ahy ihany miangona izy miery izy mitsongodia izy sady mikendry ny haiko izy amin'ny faharatsy amin'izany faharatsiny zany mo isy fahafahany va ary mpao amin'ny fahatezeranao firenen'Andriamanitra manisan'ny fehenreneko ianao ataovy ataovanginao ny ranomasoko tsy leo abokinao va reny nitomany andro amanalina ry avany Davida mitomaly no fanenjehana no niady Isaia metraka aminy zao mba fangatahany Davida tehirizao anaty ao tavanginao zao raha marina fa mitomany ianao mandalo ady ianao de mba tsarovy itony bavaka teny Jehova tehirizao amin'ny tavanginao ty ranomasoko ty ao avy ny fotoana raha voasoratra ao amin'ny bokinao tsy maintsy mbola hovalinao ty alleloia amin'izany de iambony favaliko amin'ny andro itsokanao izao de fantatry fa momba Andriamanitra Andriamanitra no hidirako ny teniny Jehova no hidirako ny teniny Andriamanitra no hitokiko ka tsy mba tahotra inona no ataon'ny olona amiko zao ny secret vakiko aminao ny nahafahany Davida tamin'io ady io ny tsy nahafatany Davida tamin'io andro io de lakile anankiray fitaovam-piadiana anankiray andiny 12 ny voady taminao Andriamanitra alleloia de anatitra fanaty pisaoranao anao efa nanavaka ny fanahako tamin'ny fahafatesana ianao nanavaka ny tongotra ianao ka tsy mba solafaka andehanako eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny fahazavany velona alleloia ravana saika maty fa soa ihany fa tsaroany Davida fa raha anao voady anatrehan'Andriamanitra izy de ho afahan'Andriamanitra maro ny olona tato amin'ny baiboly no nitahiny ny tompo tamin'ny fanaovana voady ary le voady voady mahakasika anazy voady mahakasika anazy ozy izy ny mpanao salamany amin'ny salamo 150 salamo 150 andininy 12 ka hatramin'ny 14 ino navaliko an Jehova no nysoretra nataony tamiko andrainy kapoka ny famonjena ka iantso anaran'i Jehova ary efa voadiko amin'i Jehova eny eo anatrehan'ny olon-drehetra alleloia misy olona zany mbata fandresena de tena nitanterahany ny voadiny alleloia zao mantsy ny tena zava-marina rehefa namalala ny olona rehetrarehetra rehefa ao anatin'ny ady de araka ny titeny ty mihitsy ao Salamo 120 andininy 17 ngefa kitsika Salamo 120 andininy 17 amin'ny Jesosy hiditra ao an-traminao mitondra fanatitra odorana de faiko aminao ny voadiko izay nitonony molotro sy naloky ny vavako fony aho azo pahoriana ateriko aminao fanatitra odorana ateriko aminao fanatitra odorana matavy mba misetriky ny ondro lahy anaty trombo siosy lahy aho io andiny 17 la isika hoe izay nitonony molotro sy naloky ny vavako fony aho azo pahoriana ny olona rehefa azo pahoriana de te hividy an'Andriamanitra ny olona rehefa azo pahoriana de te hividy maiky tena te hividy fandresena amin'Andriamanitra ny voady ry havana malala de tahaka ny fividianana fandresena valim-bavaka fanasitrana amin'Andriamanitra
raha ohatra ianao mivavaka mangataky zavatra amin'Andriamanitra am'izao ho azonao ihany zay angamba fa misy zavatra anankiray tsy azon'Andriamanitra lavina de ny voady ny fangatahana arahana voady rehefa namana tsy mbola nahita tato amin'ny baiboly fangatahana na famonjeny zany na fitahiny zany na zanaka zany tadidinao rehefa namalala melo aniverenantsika amin'io salamo 520 io nisy lehilahy anankiray nge tato rehefa nateraka tato amin'ny baiboly vokatry ny voady Samuel voalohany toko voalohany Samuel voalohany toko voalohany andiny 1:1 aminaran'i Jesosy manao hoe ary ny voady izy ka nanao hoe Jehovah tompony maro raha mba hitsinjo tokoa nareny ny ankizy vavinao ianao ka hatsiaro azy ary tsy hanadino ny ankizy vavinao fa hanome azy zazalahy de omeko an Jehovah kosa izy amin'ny andro rehetra iainany ka tsoka asiakarezany lohany io le tenen'le mpanao salamo teo hoe fony aho azy fahoriana de nytonono ny vavako voady ny tonono ny vavako tsy misy olona tsy manonona voady amin'Andriamanitra rehefa anaty ady izy mety tsy voaindre mandeha aby ianao na indrona intelo ny teny hoe za raha sitrany eto a Jesosy de firy tamin'ny olona narary teto ambonin'ny tany firy tamin'ny olona saika maty teto ambonin'ny tany no nanao voady fa hoe za Jesosy raha sitrany eto de anompanao amin'ny andro sisa rehetra mihina fa misy olona eto androany tonga menao ty fandarany ty ny teny an'izany 10 taona lasa ny teny an'izany 10 taona lasa fa mandraiky tiany androany mbola tsy nanompan'Andriamanitra izy tena nanao voady rehavana ty vehivavy ty a io vehivavy io natao hoe Hana momba izy io hainareo zany hoe momba zany mitovy amin'ny olona tsy misy tranon-jaza tsony zany tsy afaka mamokatra zaza tsy misy zaza afaka mipetraka ao satria momba ohatrany hoe olona anankiray zany a de misy tova anankiray tsy ampy ao amin'natin'ny kibonao de tranon-jaza zany natao hoe momba zany tsy afaka miteraka tsony sy mandrakizay mandalo eto amin'ity tany ty fa tsy misy taranaka zany vehivavy zany niditra atao amin'ny tempoly de nafantatra an'izany heriny zany voady zany rehefa namalala alleloia de zao zavatra nytenenina fantany fa mafy zany fantany fa tsy mory zany io olona io de olona efa mivavaka hatramin'izay ny vadiny koa de efa nivavaka hatramin'izay ary za mino fa efa nivavaka ireo mba hananjanaka hatramin'ny nivadiny reo efa nivavaka ireo mba hananjanaka olona mpivavaka ireo olona zanak'Andriamanitra ireo fa nivavaka foana izy tsy mety ihany ny raha mivavaka ny azy efa miteraka ihany ny azy mbola tsy mety farany de zao izy ampiasaiko am'izay ozy izy le laky le farak'izay ngeza ampiasaiko am'izay le fitaovam-piadiana farak'izay mahery ampiasaiko am'izay le sabatra faran'izay matapaka ampiasaiko am'izay le tena entonnoir be idirany fitahina alleloia de ininony zany ny vavaka ny voady a no faratapony indrindra alleloia am'vavaka fangatahana rehefa namalala zao ny tenen'ny vehivavy io ny voady izy andiny faraikimifolo ary ny voady izy talohany io a natao daholy mivavaka amin'ny tomany sy mivavaka nalahelo natao daholy fa zao tao amin'ny andin'ny faraikambefolo vao nisokatra ny sainy tao amin'ny andin'ny faraikambefolo vao nisokatra ny sainy ary ny teny izy hoe zao a ivoady aho de zao nytenenina ary nivoady izy ka hoe Jehovah tompony maro raha mba hitsinjo tokoa ny alain'ny ankizy vavinao ianao ka hatsiaro azy ka tsy hanadino ny ankizy vavinao fa nome azy zazalahy ary taoriana ny voady a tena nangatahany mihitsy hoe zazalahy satria zazalahy ny riny alleloia ao amin'ny vavaky arona voady ihany koa rehefa namalala afahanao mangataka zay tena tianao tena commande spéciale mihitsy tena commande tena précise mihitsy ny ataonao hoe zao ny ilaiko tompo a fa zao za mivoady alleloia inona ny zavatra mitranga rehefa namalala andininy fa 9 misy vehivavy anankiray momba hiteny zavatra ohatry zao mampino anao ve zany sa tsy mampino hoe vehivavy momba de hiteny an'ity teny ty andininy fa 9 ary ho ihana io le vehivavy io
tompoko raha velona koa ny hainao tompoko iza le vehivavy nitsangana eto anao ao anaty fehezanteny ho anaty fonoteny ilay momba aleloia za le momba aleloia lay nitsangana eto anao ka vavaka tamin'i Jehovah ny azahoako ity zany a aleloia na mitena ity azahoako ity aleloia zavatra efa eo an-tanana ihana rehavana nijoro teo amin'ny tempoly tsy nijoro vavolombelona fa nitondra pirofo-vaingana aleloia fijorona vavolombelona hitondra ity zaza ity ny nazahoako ity zaza lahy ity ny vavahako dia nomeny Jehovah zay nangatahako taminy ny voadiny dia zao amin'ny fotoana mahazo any zazo izy dia atolona any Jehovah io aleloia dia zao ny teneniny koa atolotro any Jehovah kosa izy amin'ny andro rehetra iainany dia voatokana ho any Jehovah izy araka ny voady zay nataony no nitanterahany a rehefa nahazo an'io izy ry havana malala ny voady ry havana malala mampiteraka momba izavy izy ny momba eto androany misy momba ve eto androany io vehivavy io dia vehivavy tsotra ohatran'asy ohatranao ihany io ranabavy tsisy mahasamy hafa anao raha eto anao androany momba io vehivavy io mitovy aminao ary raha mbola te hitovy amin'ny vehivavy io ianao aoreny ny voadinao ary raha mba te hitrotro valim-bavaka tahaka ny vehivavy io ianao tanterao ny voadinao aleloia ny voady a mampiteraka momba ny voady a iarovana ny aina jerena tsara ny olona tany Ninive Jona any amin'ny bokin'ny Jona inge jerentsika bokin'ny Jona toko voalohany 1:20 rehefa nitenenina amin'ny mponina tao Ninive afaka 70 andro raha tonga dia rafain'Andriamanitra 1:20 dia natahotra ny Jehovah indrindra ireo olo ireo ka namonjy zavatra atao fanatitra ho an'i Jehovah sady ny voady tsy ampy mifanatitra dorana fa ny tena mahatonga ny tanteraka dia zao ny voady ry havana mponina tao Ninive firenena ray manontolo tsy maty noho ny inona noho ny voady aleloia noho ny voady ry havana malala androany a misy olona neka naringan'Andriamanitra eto fa hivoady zany olona izany misy firenena seka naringan'Andriamanitra eto aloha lavitra ary mbola manadino ny fanatitra odorana fa ny voady aloha ataovy ny fanatitra odorana fandomana an'Andriamanitra fandondombaravarana iny ny voady mampitsotra ny tanan'Andriamanitra ao arino anao vao natateraka ny salamy 1:20 hiditra ao an-tranonao hitondra fanatitra odorana ka efaiko aminao ny voadiko izay nitonono ny vavako fony aho azo taoriny halleloia halleloia ozy izy le bokin'ny Naoma teo a injany eny telombohitra ny tongotsy mitondra teny somafaly sady mitovy fiadanana ary amin'ny andro firavavonao jota efao ny voadinao fa tsy handeha maiky anao intsony lay tena ratsy fanahy ny planiny devoly ry havana malala teto dia handeha modika ny jota fa miakatra amin'ny favana ny mpanoritory miakatra ameny anao halleloia fa inona ny atsika natao meloa nefaina ny voady tonga dia potika mbola tsy niainga akory dia potika tsy niainga akory ny planiny devoly dia potika halleloia araka ny teniko taminao zany hoe ny olona mpanjaka nandalo ady indrindra dia Davida fa reo mpanjaka rehetrarehetra resin'ny Davida indray tamin'ny voady neny Davida amin'ny fandreseny nalainy tamin'ny voady daholo ry havana sotominy Davida tamin'ny voady daholo amin'ny fandreseny halleloia misy olona anankiray tato amin'ny baiboly tato mankentsika jery bokiny mpitsara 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 toko fa 1:10 nge vaketsika
nisy lehilahy anankiray atao hoe Jefta. Tsara toko faraika amby folo tsika hijery mpitsara anankiray tsika tantarana mpitsara anankiray. Jefta ny anarany. Fakitsiny andiny faraika amby folo mpitsara toko faraika amby folo andiny voalohany. Ary Jefta Gileadita dia lehilahy mahery sy zanaky ny vehivavy janga. Ary Gileada no rainy niteraka azy. Ity Jefta ty zany dia olona zanaky kalafa tao an-trano. Dia ndohan'ny ray tapo aminy izy satria tsy miray lova aminay ianao izy izy. Dia lasa izy nandeha. Fa rehefa taty aoriana dia tonga ny fahavalo. Dia rehefa tonga ny fahavalo andeha hanafika dia tonga ny akamoana. Dia tao anatin'izay fotoana izay i Jefta efa lasa mpiady mahery. Alleluia. Dia Jefta efa mpiady mahery amin'io nefa izy ndroahana. Lasa mpiady mahery izy satria izy mifikitra tamin'Andriamanitra. Ianao nge rehefa naroahana zao tontolo zao rehefa ianao mifikitra amin'Andriamanitra tsy masakra anao tsy ho lehilahy sy vehivavy mahery zany. Dia i Jefta lehilahy mahery, mpiatafika mahery. Dia natsony olo izy andao mba hanampy anay. Izy Jefta hoe zary nge ndroahanareo izy ko tsy efa nakala anavy eo anareo izy dia nandroka anaty an-tranony raiko e. Dia negavy ny olo andao amo zany nge maiverena andao amora angamba ampizy efa azo atao an'io. Andiny fa sivy zao i Jefta tamin'ny lolon'ny Gileady. Raha hoentinareo mody indray ary ka hiady amin'ny taranaka amoana ka atolo Jehovah eo anoloko reny dia zany ho lohany aminareo. Dia io ny lolon'ny Gileady tamin'ny Jefta. Jehovah mivavolombelona amintsika raha tsy ataonay araka izany teninao zany. Dia nandeha Jefta niaraka tamin'ny lolon'ny Gileady ka dia nasandratry ny vahoaka ho lohany sy mpitarika azy izy. Ary Jefta nilaza ny teniny rehetra teo anatrehan'ny Jehovah tao Mizpa. Zao zany ny zavatra mitranga. I Jefta tonga dia nametraka fanampy. Rehefa nalaina zany izy mbola tsy azo ny-antsaina akory ny ady. Mbola tsy azo ny-antsaina ny zavatra fa zao no tao an-tsaina. Zao ary raha maharesitsika dia averinareo an-trano dia zany lohany. Le ady mbola tsy mbola resaka. Ary ny olona koa tena tonga dia nametraka azy ambony, nasandatra izy. Zany hoe amin'ny fotoana io zany misy devoir ngeza be miandry an'i Jefta. Azonareo le izy. Ny fandresena mbola tsy azo vao mena ny fisandrantana, fa nomena aloha ny fisandrantana. Zany hoe ohatry miteny hoe io ary ny fanasandra fa dia efa tonga dia tsy maintsy mandresitsika. Zany hoe mivadika any amin'izy indray le devoir, mivadika any amin'ny Jefta indray le devoir, asany aminazy indray le pression. Mandany pression ianao amin'izao fotoana izao. Misy pression mahazo anao amin'izao fotoana izao. Ianao izay mena an'ity tenin'Andriamanitra ity. Rehefa tena teo amin'izay ny fotoana dia hita ny Jefta fa ho ngeza ny ady. Raisinao nge zavatra nitrenao zany mpandrafitra ianao ohatra. Dia misy asa sarotra asena ataonao. Dia le asa sarotra asena ataonao io efa raisinao ny vola. Dia efa niraisinao ny vola dia efa laninao. Eo vao fantatra hoe mo sarotra be ty asa ty. Tsy afaka mihemotra tsony ianao. Misy olona hoe tratran'izany eto androany hoe mizatra ny fanarahanao taman'olona na ny vola rehefa laninao. Misy zavatry ny olona mbola tsy nataonao foana nefa zavatra io sarotra. Tojo olana, tojo ady. Sarotra mizere an'izany fa izany miteny anao. Fa misy lakile anankiray mbola avitanan'izany. Halleluia. Mpitsara toko faraika amby folo andininy fahatelopolo. Mpitsara toko faraika amby folo andininy fahatelopolo. Ary Jefta mivady tamin'i Jehovah ka nanao hoe io le voady tonono molotra sy lazain'ny vava rehefa azo pahoriana. Tsika ho amin'ny voady fotsiny tsika rehefa tratran'ny problème. Fa androany ianao ampianarina handray fahasoavana. Alleluia.
Jefta mivoady tamin'i Jehova ka hoe raha atolotra ao an-tanako tokoa ny taranaka amoana dia ho an'i Jehova izay mivoaka ny varavarany tranoko hitsena rehefa miverina somatsara avy any amin'ny taranaka amoana ary ateliko fanatitra odorany zany. Jerenareo tsara andininy faharoa amby telopolo tsy hoe mpitsara toko fatelo amby folo na ohatrany fa ny andininy manaraka toa dia zao ny valiny dia nandeha Jefta nakany amin'ny taranaka amoana iady aminy dia natolotra Jehova teo an-tanany ireo. Ny tena marina efa voatolotra sahady ireo tamin'ny fotoana nanao voady i Jefta hoe za Jehova mivoady raha atolotra ao toa dia Jehova atolotra ka. Alleloia. Jehova tsy miandry ela sady Jehova mivoady aminao fa raha atolotra ao atolotra ka hoy Jehova toa dia natolotra ny niadivana ny ely tonga dia inona voalazany ten'Andriamanitra natolotra Jehova teo an-tanany dia namely azy izy ary tsy mba mandresindresy tsotsotra namely azy izy hatrany amin'ny aroelaka hatrany amin'ny minita hatrany amin'ny abelakiramima dia tanàna 20 ka be dehibe maty dia resy teo anoloan'ny zanak'isy ny taranaka amoana. Zany hoe teto zany ny fandresen'ny Jefta tsy fandresena tsotsotra tena potipotika tena io nge ho any ny tenenin'ny Naoma teo ry havana malany io nge ny tenenin'ny bokin'ny Naoma teo efa ny voadinao fa tsy andeha hamaky anao tsony ny tena ratsy fanahy indray ripaka izy rehetra indray ripaka tonga dia ripaka tsao zany vao mainanao le mivoady tonga dia mihetsika tseo tamy misy voady izy Jehova eo amin'ny seza fiandriana zany Jehova natsoa inona re zany zany hoe fangataham-bavaka fanatitra odorana taiza tao misy voady zany. Alleloia. Jehova amin'ny seza fiandriana amerivero izy dia io misy inona re misy fivavaka fiderana be zany mahafinaritra be misy vavaka fangataham-pitahina za misy vavaka fiarovana nirana tamiko Jehova ao no izy ny anjely misy voady zany ndanaiky raha jereva izy zay ozy izy ny anjely ierikanaky zany marina ty anazy zany io ndanaika me ho azo fandresena ohatra zany ange io tonga dia taitra Jehova misy voady tsikireo zany vao eto an-tany eto vao misy voady miainga hiazaka zahany Jehova miandry aloha ny hafa ohatra hoe miandry aloha ny hafa nga Jefta reriny miady be dia beke niady tamin'io fotoana io fotoa dia niadiny Jefta aloha Jehova Andriamanitra ary zao todio Jehova atorory azy ny fandresena. Alleloia. Atolotra azy ny fandresena satria naninona satria ny voady. Alleloia. Raha te handonany Jehova ianao androany problème mangeza ohatrany ny Jefta problème mangeza ohatrany ny Davida problème mangeza fahamombana ngeza be ohatrany ny Iana oriavana tomy amin'ny voady Jehova androany fedina mahery vaika natolotra anao eto androany tomy amin'ny voady. Alleloia. Fa tandremo rehefa mivoady dia efao ampifaliana efao ny voadinao fa izao manao tahaka ny Iana izy nge tsy nampatsivina ntsony ianao io hitako mitondra zazakely amin'ny taiza zazy io eno izy eny zany azafady tena nambavy tsy anao ve le tamin'ny heritona le mitondra zazakely le ianao hoe mitondra zazakely mitondra zazy io zanako ve io dia hoana le vadinao tamin'ny aminy mbola miolakolaka enao mihitsy ny vady iny tsy zany izy misy teny za le vehivavy ny joro teto. Alleloia. Gaga ampisorona mba hampandray ty vehivavy ty tonga dia atsitrapo fa ny Jefta dia zao ny zavatra nitranga dia namely azy dia resy ny fahavalo ny voadiny Jefta dia zao raha maretra dia izay mivoaka ny varavarany tranoko itsena teo dia ataoko atolotra anao fanatitra odorana teo amin'izay ary Jefta no tonga tany misy patany an-tranony indro ny voaka ny zanany vavy nitondra poka tapaka sy mpandihy itsena azy ary vavy tokana io fa tsy nanana zanakarana zanaka vavy efa tsy io izy mbola tsy maninona aloha ka ny zanany vavy zany izy efa niteny hoe zay mivoaka mivavadiko voalohany zay tenen'ny Lina zay mihitsy io tenen'ny Lina io mihitsy ny tena marina zay manao vady amin'ny Jehova izy Lina dia mahazo priorité amin'ny Jehova. Amen. Alleluia. Dia ahoana izy zay dia ny zanany vavy tokana no mivoaka nefa izy efa niteny hoe zay mivoaka mivaravarana ny vady tsy azo ovaina. Alleluia. Rehefa miteny hoe zay mivoaka mivaravaranao voalohany dia na ny sakakelinao na ny rafozanao
na ny vadinao na ny zanakao lahy na ny zanakao vavy rehefa nivoadinao sy mivoaka voalohany de iny zany ny atolotrao fa vo nahita n'le vavavy mivoaka Jefta andriva 5 ka rehefa nahita azy Jefta de nandritra ny fitafinika anao indrisy ry zanako vavy efa nampitanondrika indrindra ianao ary ianao totonga nampidi-doza tamiko fa zay efa mivoady tamin'i Jehova ka tsy azoka fody intsony zany tomany am'izay ny zanako vavy keny eo anatin'le tafiditra anatin'le voady ary betsaka ny olona tratran'izany betsaka ny olona no mivoady rehefa anaty problème fa ohatrany lasa vesatra ho azy indray nahazo ale valim-bavaka noho n'iny no ny voady izay natao tonga de nitomany izy tena voady mafy taminy ty anao an'ity voady ty nefa nge raha manaka fandresena be angeny ny eloavan'izany kanefa nge raha de fandresena be taorina zany voady zany tena firenena 20 tanàna 20 piteany Jefta tam'izany tonga de nitomany am'izay tsofa tsy rafozana teo izy ka mety nieritreritra mihitsy Jefta rafozany de ivoaka mety rafozany no pitsena azy matetika de va tonga de mivoaka voalohany fa ny zanany vavy tampoka betsaka ny olona rehefa mahazo valim-bavaka tsy manana fotoana ifaliana satria maninona tsy manana fotoana ifaliana tonga de mieritreritra n'le voady zay niteneniny izay tsy maintsy ho tanterahana Andriamanitra koa eo mahita an'le angezan'le voady natao jerenareo tsara fa ny voady nataony de zao rehefa resy reo fahavalo goavambe ny olona tsisy mivoady raha fahavalo kely tsy mivoady zany ny olona enao io zao misy charge anao farany volana de le charge le facture na telefônina 20 € iny tsy manaovanao voady zany satria fantatrao fa vita iny fa ny tena anaovanao voady zao le hofatrano efa 3 volana tsy voaloha na ianao tamin'ny farandoy tratra ny régule na électricité de lasa nitombo efa 1500 € ny facture anjiro alohanao iny le mila voady iny fantatry Jehova koa zany ary za mino fa ny voady zay ataon'ny olona arakaraky ny angezan'ny zavatra hotratrariny any Jehova koa mahalala azy zany ny ama fantany hoe mafy be zany de zao nyteneniny tonga de le zaza mihitsy no meko anao ny andro rehetra iainany teneniko anareo nge ravana fa ingana nge zany valim-bavaka any zany afa-kery taona izy efa nijoro teo afa-kery taona halleloia satria naniny otriny nakasitrahany Jehova ary tiany Jehova tsy ny Jehova le voady zay natao betsaka ny olona rehefa anaty fahaterena de mivoady nisy ranabavy zay tadidiko mihitsy nety nabavaka teto amitsika teto ndray any mandalo olana be mihitsy izy teto mino fa mety mbola mijerijery comptetsika ty azy ranabavy zay satria zay kory tsy lasa-pifahavalo akory fa mba ny saradalana fotsiny de zao nytenen'ny ranabavy io zany teto andafy teto nambady vazaha izy io fa nanambady vazaha izy io de nodimandry le vazaha vadiny de tonga de ndroahany fianakaviany ny vadiny de efa ndroahany fianakaviany vadiny izy de sika lasa sans abri efa tena mipetraka amina renyle trano kely reny izy de men'ny assistante sociale trano kely de miafina any amin'ny gendarmerie satria avan'le vadiny zany tena masika be de te hamono azy tena efa tonga tamin'ny fifofonaina mihitsy zany fa tonga teto amitsika teto maretina bavaka zany ranabavy zany zao mba voady zay ranabavy zay de zao zany ny zavatra nitranga raha ny lalàna nefa de tokony misy vola fitahina be raisiny satria misy lova zany avy amin'ny vady io de misy parany sy parany zanaky le ranga tokony raisiny de mety nambavaka izy zany hoe zao zany na 4000 na olona tahiny tompo be mihitsy ray am'izay ihany na tonga de very daholo ny dolo tsisy ninony tonga de sans abri na mahazo anjara parangeza be amin'io lovana velan'ny vadiny io de mba de zao no mba zavatra nylesany efa niresaky zay menadady mivavaka ny alina tam'izany moa mbola tsy vavaka isan'andro live ny mivavaka mety ohatra efa live ihany ka efa live efa nanao live sika tam'izany
fa zao mba voadiny zara na da ozy izy raha mba tafavoaka somatsara ozy izy io zavatra ozy izy mba mahazo somatsara amin'ny pary io dia zao izy izy mivoadiko anokatra orphelinat anokatra fitezana zazakamboty ao izy izy any Madagasikara toko ngezabe mihitsy dia toako daholo ny antoka tena ngongoko reny zaza tsisy mpiara eny izy izy dia za mino dia mino fa misy orphelinat nitsangana any Madagasikara taorianan'izany satria zao mivoaka tokoa ny fitahian'Andriamanitra ao ambadika ny voady zany tampotampoka eo efa tsisy hevitra tsony efa tena manana avoaka matanjaka be le fanakavian'le rangahy ianao koa mpiavy ianao amin'ny fotoana tsy ampozina tsy amperinandro kory zany zavatra tantaraiko anao tsy amperinandro no nitolomana bavaka isan-kalina ampasevina foana ny voady zaho zay anokatra orphelinat ny Madagasikara raha tahin'ny tompo ngamo zany tsy sitrapon'Andriamanitra nge fiantranan'ny sahirana taka nataonareo tamin'ireny madinika reny ozy Jesosy nataonareo amiko dia ozy izy hoe anokatra orphelinat ozy izy raha natarado raha tafavoaka soatsara zay amen zany alleloia mety nambavaka voninahitra n'Andriamanitra voaka somatsara zany fitahian'Andriamanitra zany raha tsy diso ireo 300,000 euros vola nke zany ny fitahianandraisiny ranabavy io dia vo izy tsy hitany intsony manao veloma teto izy indray andro tena manao veloma arabaky teny veloma fa dia toy izy ny asan'Andriamanitra mahafinaritra be ny asan'Andriamanitra ataonareo fa toy izy ny asan'Andriamanitra zay eo ihany alleloia zay nahitako azo farany zao za mino fa nitanterahany voady nanokatra orphelinat Jehova nge tsy tary tsy ela nge Jehova zany olona zany araka ny tempo taminao tsisy atenatenany fa na ery ambony na ety ambany mety nyaina aza nanaraka satria le avan'le raha manana basy dia efa ketofiriny mihitsy zany vehivavy zany resaka miatra manao iny zany mampitetainy zany problème zany za mino fa misy orphelinat nitsangana tany Madagasikara tao aorianan'izany problème zany mino tsy mpanompon'Andriamanitra hitanareo lava ny fandarana hitanareo io fandarana hitanao isan'andro ahitanao ny tenako za tsy hoe influenceur na hoe teiso télé fa tsara fantatra reo zay mbola tsy mahalala fa hivavaka ataotsika isan'andro vavaka fiambenana fampahirezana sy ny sisa isan'andro ataotsika io dia vadiny tao ry avana rehefa tany aloha tany rehefa tsisy andro miratra ny fiainako dia zao mba tonombavaka hoe Jesosy any andro any volana alleloia raha ho ataonao tafavoaka amin'izao adiko izao alleloia dia ny androko sisa rehetra dia anoboko anao alleloia za mbola tsy nanam-po inona no ataoko fa zavatra fanta fotsiny anompo anao teneniko anareo manokana mihitsy fa ny baiboly tamin'izany mbola tsy fantatra nisy zany Naoma fantatra ny misy zany fa tsaiko hoe iza misy an'izany tsy ao an-tsaiko zareo hitory-teny tsy ao an-tsaiko zany hoe metra tanana amin'ny marary dia ho sitrana dia hanao délivrance dia miala amin'ny fanaratsy dia hitandrina hitarika ny olona hitandrina didina anao tsy tao anatiny programme tsy fantatro zany mbola tsy fantatro zany voady fotsiny napetrako anompo anao amin'ny androko sisa rehetra dia io androko sisa rehetra mbola hitanao io ho feny 50 amin'ity taon'ity zao alleloia fa raha mbola meny 30 ao aorianan'izany vo tamin'ny terinandro teo ohatry ny lasa saina be nisy olona nodimandry zay teo amin'ny 10 taona mahery teo dia nieritreritra zany za zao 50 za rehefa kelikely ary zany fitory zany zany afaka 10 taona any zany efa miandryandry raha mbola sa tahiny to efa tena somary kodikody vo kodikody mampionina voatra ny tsika elaela ty ambany dia efa 10 fa ozy aho hoe Jehova raha ndray andro any andro any volana ho tahinao tafavoaka somatsara dia zao za anompanao amin'ny androko sisa rehetra tany Andriamanitra dia efa nanamboatra zao ny anarana fandarana paraovitsika an'io afaka fiambenana alleloia atao amin'ny alina taloha io voaka boaty na fitany aritory matory isan'andro manomboka lahady hatramin'ny lahady tsy matory amin'ny alina amin'ny ditra samarainy zay ao amin'ny boaty de nuit atao hoe kavao io efa roahana fotsiny efa mody mandalo aminao mihitsy ny olona mitondra le serveur mangorona le vera sy anina reny ianao mbola tsy tia raha mbola mandeha voany
efa ataony le c'est vraiment mandalolona mihitsy rehefa tokony io de mitondra le ina le tavoangy mbola na ny DJ rehefa atao hira tsy de makaisa ina mbola makafy any dimy sasany maraina za dimy sasany maraina za mbola any amin'ny boîte de nuit tsy mety mahita tory ozy zao fa ny atao amin'ny alina ny fandarana io halleloia atao amin'ny alina mihitsy efa zatra tsy matory reny halleloia tsy maninona koa zany Jehova hoa iretatsika zany halleloia amin'ny ovina moa za koa resaky zay mivady de tampeto de restory de gagabepeto restory tato zay orineny firy taona tsy natoriana fa de hotsiniko ve misy amin'ny alina zany rehefa mba zoma sabatalina de mba manome fafapony akizy de sabatalina zay vita sabata iny de manao soirée cinéma kely de mijery cinéma kely zay tian'le akizy eo zany de efa be dideny akizy mijery cinéma de mijerena tamiko ohatry zao tsy tatin'le zanako mihitsy aho hoe matory satria tiana hoe hifantoka am'le izy zany de tena fijaliana kely mihitsy zany eo zany a de efa tena manany de dominy mampiona de mijery satria malahelo le zaza hoe tsy mijery za ny andro rehetrarehetra anokanako fotoana ampaherezako ny hafa de ty zany fotoana mba irahako am'zana fa de eto fotsiny aho mijery an'le cinéma de atory aho asa maninony zany halleloia matory aho amin'ny fotoana hafa fa za aloha zao mbola manateny za hitanao io satria za nampandreneseny Jehova satria navoaka ny fiainako za hitanao io de zao manatanteraka voady aho halleloia isaky mahita anazy anao za le merabanao amin'ny ariva reny na fifanina lehibe lasa babalala de zao teneninao io ndray raha voady io raha manatanteraka voady halleloia zay nitonon'ny vavako fony aho azo paorina efa ko aminao voady zay nitonon'ny vavako fony aho azo paorina halleloia de io hitanao io de atory any amin'ny alina reny nanay de Jehova tanterahako zany tena nitonon'ny vavako efaiko amin'ny voady koa aiza ndray misy toriteny aiza ndray misy fampaherezany halleloia aza manao ohatrany i Jefta nitomany izy satria zao tsy maintsy nanatanteraka an'le voady misy mpanompon'Andriamanitra bokany trosa zao ny mba voadiny tamin'ny mpanompon'Andriamanitra tam'izay za ozy izy raha afaka am'izao trosa zao de ameko tomobile ianao halleloia ndray andro am'izay fantahin'ny tompo izy mivady fantahin'ny tompo efa afaka nitrosa fa adino le voady halleloia fa rehefa tamin'ny fotoana fantahin'ny tompo am'izay de nitonga avany le raha lehilahy de niteny tamin'ny vadiny hoe misy tomobile omenanao halleloia tomobile maintimainty kely zay ity tomobile ty malala omeko anao ty hoy ilay malala nanao hoe tiako de tiako tokoa io fa zao ndao atsona le mpanompon'Andriamanitra izy moa le nanaovantsika voady tsy haika nanao voady hoe raha tahin'ny tompo de mena tomobile iny olona iny teatoko vao miverina ny saina natsona le mpanompon'Andriamanitra afaka tonga ty an-trano ianao azafady de fa ahoa zay tonga ava fotsiny halleloia tonga teo atokotany saika safotra le mpanompon'Andriamanitra tiany lakile tiany papier io eto fa io tomobile io tomobile fa ahoana ka io le voady amin'ny fotoana tafavoaka zay de efa niteny taminao fa omena tomobile ianao raha tafavoaka am'izao ady zao zay tena omena tomobile zao ry avana ny zavatra tena andriamarikeny reto mpivady reto taorianan'io fotoana io nivoaka ny vavahady olo iny tondra ny tomobile le voady vomeny sokatra tanteraka tam'izany tena nipetraka tany anatina tanàna tena feno mpanafika fa nahavariana tena voaro tamin'ny ratsy tsisy nanafika nitokatramin'izany olona zany voalaza ny ten'Andriamanitra kely avany le any amin'ny Naoma nivakitsika teo le voady nanajanona ny fandehanan'lay ratsy hamaky an'ilay tanàna efo ny vadinozy fa tsy handeha hamaky anao tsony lay tena ratsy fanazany hoe tena ny fahavalongeza indrindra tonga de ndray ripaka daholo taorianan'inona taorianan'le voady ndikan'izany Jefta zany de zao fisokafana halleloia anisan'ny olona nalaza tamin'ny voady nefa nalahelo an'izany tamin'ny fanatanterahana azy i Jefta voninahitra aloha n'Andriamanitra isoran'Andriamanitra fa nitanterahany any ngely izy ary tsara fantatritsika fa ty mantsy azavainantsika satria indray ny mpanompo sambo de manenjika ny Jehova Andriamanitsika hoe
ny Jehovah Andriamanitra reo koa tanao sorona ny Andriamanitsika tsy nanao sorona io zany le teny io a le voady nataony Jefta atolotra ho fanahitrodorana zany de zao isika zao androany fanahitrodorana tsy etiny eo amin'ny afitsika de tsorosana amin'ny afy de atao mitsetratsetsa fa na Iliana Bavelina na Henry Rodriguez na i Marina Tiana zao androany fanahitrodorana daholo nahoana ny taony ny fanolorana fanahitrodorana tamin'ny maneto anaty commencement ankizy tsy nafana mihitsy de fa vorainy Jehovah fanahitrodorana le izy zany a le ity zanaky Jefta ty lasa natolotra ho an'i Jehovah tahaka ny Samuel natolotra ho an'i Jehovah atolotra an'i Jehovah amin'ny andro rehetra iainany zay le izy fa tsy hoe mivonona akory a de mifarany moa miteny izy zay efa nilobava izy a fandao andany le zanana teo teny dada taterao ny teninao aloha siny mba roa volana mba handehandeha kely mba hifalifaly araka amin'ny namako de avy eo am'izay atoloro an'i Jehovah de natolotra ho an'i Jehovah izy zao le avako malalako a androany maniry tsy misy momba tsony eto amin'ity fandaratsika ty maniry tsy misy olona tsony resiny fahavalo eo amin'ny tendrombohitra mahavarina io a de anakirony zavatra miaingo hery miasa hidina ny avy any ambony hitondra teny somafana iakatra ny avy any ambany anolotoranao amely zao ry havana ny fiambenanao ny manda androany ny fiambenanao ny manda ny fiambenanao ny ainao de eo amin'ny tenatenany efa ny voadinao fa ny voadinao ny fainao de tsy ahamakivaky itsony ilay tena ratsy ho an'Andriamanitra ny voninahitra matoky sy mino ahako fa voarainao zany afatra zany ny tanan'Andriamanitra mahery any ry havana ombatsika tsirairay avy za androany ty teny aminao hoe aza matahotra aza misalasala mivoady amin'Andriamanitra fa aza manino fa zay nyteny any ny vavanao koa de tanterao alleloia fa Andriamanitra de te hampandresanao alleloia nao averitsika le ira teo iniriny any no averitsika amaranantsika ny fotoana aoriana tyty de hivavaka ny tenako a de aorianan'izay koa de hivavaka ny solotena atao anatin'ny groupe zay maresy de ranavavitsika kekesy ranavavitsika lovely alleloia averitsika le ira teo a de rehefa averitsika le ira teo de za kosa hivavaka aorianan'izany iry zany de hivavaka ranavavitsika anakiroa reo a amarana ny fotoana amin'ity androany ity tahiny tompo minao vavorainao ny afatra de fao ny voadinao a fedina mahery vaika eo ampilatanan'Andriamanitra mivoady rehefa sendra ady mafy tonga de voady menan'i Jehovah fa Jehovah tonga de tena mamonjy fa rehefa voarainao zay aza mitelona voady fa manjary mampalelo an'Andriamanitra samy tahiny tompontsika rehetra alleluia Isang Jesus ambarako aminao na uri naman anao itoetra fatsandao ifavatendinao anatanterakireo asanao nanirakayanao indro favonao Nainjina zaziva dikamina Nagesuparanga zazisa rakamina Ninunanzu Iananutukiku Itisiamumana Wamana Piara Pufunayu
Kalaza Tiaoku falewani Nawatusitusika Timbailufikia Niusuachani nidi Iwe trade sanati Mahamuisa kuliai kwaza Tiveri dalana Nainteina Zutiva Jamina Nalisumparana Zutisa Kamina Minu Nanzu Ianalu Turkiku Dizendo Mana Wamana Piara Bufunaku Victoria Sara Lucia Sana Não fizeja na mari Não fizeja na mamai E a funda e a Se vai te amar já Nainteina Zutiva Jamina Nalisumparana Zutisa Kamina Minu Nanzu Ianalu Turkiku Dizendo Pana Wamana Piara Bufunaku Victoria Sara Lucia Sana Sotranao zay Jesosy malala ny amin'ny fotoanandroany natanterahany fotoana teto Jesosy tena misaotranao zay Jehovandriamanitra satria ianao nandahatra sy nitantana ary ianao nametraka ny teny taty am-bavanay. Za Jesosy tena resy lahatra ary mino tena zato isan-jato fa tsy tonga fotsiny taminay zany teny zany. Fa tena misy olona tokoa eto tena hoe tena voady sisa ny ety ahafahany ivoaka amin'io adiny io. Mety ianao zany ry havana malala efa tsy azonao tamin'ny fivadikanana, mety tsy azonao tamin'ny alim-bavaka rombay amin'ny voady ry havana malala. Fa tena azo atao mihitsy ny mandrombaka valim-bavaka amin'ny alalan'ny voady. Azonao atao zany. Androany Jesosy tena apetraka eo ampelantananao reo adiny rehetrarehetra reo. Any atokantranao ny amin'izao fotoana izao Jehovandriamanitra feno voady miainga. Ianareo le manana zavatra ngeza be andrasana. Le zavatra tena ohatry hoe miandry ny impossible reny nareo. Fa ao anatin'ny sainareo zany impossible zany manomboka androany. Fa manova voady ngeza be anatry an'Andriamanitra. Ny voady ataontsika androany dia voady tena azahoantsika antoka fa voady ahitan'Andriamanitra tombony. Alleluia. Dia tena hoe andaontsika tena hivoady nosika tena metraka mihitsy hoe Jehova io zavatra anankiray io taka ny tamin'ny andron'ny Jefta tsy tokony resin'ny Jefta ireo Amonita reo havana. Na hery lavitra noho ny zanak'Israely ny Amonita tamin'izany fotoana zany. Fa izao noho ny voady izay nataon'i Jefta mihoatra noho ny Amonita mihitsy mbola avy 20 endry no podiky Jefta ry havana malala satria izao nodomin'ny Jefta tamin'ny voady Andriamanitra. Androany ry havana malala ianao le tena manana zavatra tena tsy efa tsy eritreretinao ho tonga ireny intsony ka sy io amin'ny voady Jehova androany dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Misaotra Jesosy misaotra ny amin'ny fotoana androany misaotra ny amin'ity sabata ity misaotra ny amin'ny fotoana misaotra ny amin'ny fahasoavanao dia raha laza saotra ho anao hatramin'izay dia mandrakizay. Fa io zany tena zany mba tsy ho verimaina mba tsy ho voatsainko ny vorona piatsy fa io mba haniry tena anatinay tena hoe amoa avy zato eny ary tena tahaka ny loharano velona iboboka tsy mety ritra tena anatinay ho fiainana mandrakizay. Misaotra Jesosy malalo. Halleluia. Amen. Misaotra anao zay Jesosy ny fotoana rehetrarehetra izay benao amin'ny teto androany. Misaotra Jesosy ny amin'izany fampianarana izay nizarain'ny mpamponao taminay teto izany. Arak'izany voalaza izany Jesosy dia
tanona no avinay tokoa zahay eo anatrehanao ivoady koa zahay Jehovahandriamanitra mba andresenay amin'ny ady izay tsy resinay ary ezaka hanatanteraka an'izany mandrakarivo zahay eo anatrehan'ilay Jehovahandriamanitra raha mandalo azy zay Jehova dia ivoady eo anatrehanao ka hiteny aminao fa hanompanao amin'ny andronay sisa rehetra iainanay zay Jehova mba hianatra tahaka ny Davida ihany koa zahay faiko aminao ny araka ny tenin'ny Davida manao hoe faiko aminao ny voadiko izay tononon'olo sy ny naloka ny vavako fony ao azy Paoline mila manao voady koa zay Jehovahandriamanitra mba tsy hahatratranay na makany anatinay ilay ratsy sy ny devoly sandratra feno izany vavaka izany Jehovahandriamanitra mba ho voninahitry ny anaranao rery ihany amin'ny anaran'ilay Jesosy Kristy izany ao Alleluia. Jesosy malala anay io mbola falapisotranao zay Jesosy malala fa tena hoe tsy nataonao diso anjara tokoa zay ny amin'ny teny mamy zay ampitondrainao ny mpanomponao teto anio isorana ianao zany Jesosy misaotrany tamin'ny fotoana tsabata rehetra androany Jesosy tena mba ny fahasoavanao tokoa zay tena nahazo hery tamin'ny alalan'izany teny mamy avy aminao zany eny Jesosy malalaka io natsotra zao tokoa nge Jesosy ny fiainanay raha tsy teo ianao hoe eny hatramin'ny nanarahanay ianao dia mombanay foana ianao nampiseho fahasoavana ianao nampiseho fangagana ianao Jesosy ary nitantana anay tamin'ny tanam-pahasoavanao ianao ilay manory ny lalakalehanay mandrakariva Jesosy dia isaorana ianao zany ny voatoko aminao fa matitra aminao foana Jesosy malanao satria tiako andrenao Jesosy ary mino koa Jesosy fa be da be ny olona tianao eto Jesosy manaraka anao eto dia tena ivandrainy tady ianao mandrakariva Jesosy malanao ko dia angatahako aminao eto Jesosy mba ampitianao ty anaty ilay mandrakariva Jesosy ilay fanahy masinao mba tena hoe ameno anay dia hitsatsehatra amin'ny fiainanay ianao Jesosy mba ampitombo bebe kokoa hatrany finoana ianao mba ampitombo ny fitiavana ianao Jesosy satria ankehitriny dia fantatra tokoa fa tena misy Jesosy ny devoly zay mitady hanorotoro mitady hamily anay Jesosy fa zay Jesosy dia hiambina mandrakariva ary hanoro-tena ho anao Jesosy dia anao voady tahaka ny vady nataon'i Davida zay anao voady tahaka ny nataon'ny Ana zay tahaka ny nataon'i Jona Jesosy mivalonao dia tena anay no fanapisaorana Jesosy atolotra ianao dia anefa ny voadinay aminao mandrakariva zay Jesosy hatramin'ny farany eny hatramin'ny farany fanarahana ianao hatramin'ny farany Jesosy malala ny fanoran-tenana ianao Jesosy dia ninona fanenjehana ninona Jesosy karazany lorana sy ady mafy izay atrianay ety amin'ity zao tontolo zao feno faratsiny ity Jesosy dia fikitra aminao mandrakariva izay anara-dianao mandrakariva izay Jesosy mandra-piavinao eny amin'ny rahany lanitra koa dia misaotra Jesosy aminy koa fa tena hikasika olona maro ianao milala izany teny izay ndrenesinay teto anio izany dia tena nizany izy nangetahentaka nandeha izany teny izany Jesosy dia tena hoatonao fa mpakalala anatin'ny fony tsirairay avy izany teny izany dia anefa voady koa Jesosy fa anara-dianao dia misaotra sy mankasitraka anao raha eo voninahitra ny eo anao rery ihany hatramin'ny tamin'irindrako mandrakizay. Halleluia, amen. Halleluia, mankasitraka indrindranareo miravavy tamin'ny androany tamin'ny vavaka mamy be izay nataonareo. Halleluia, Andriamanitra manaka fahasoavana ny amary fitianareo dia mitombozotra sy fahasoavana hatrany dia dia mahereza foana amin'ny asany tomposotratsika rehetra koa izay tonga teto androany miaraka taminay. Halleluia, fa Andriamanitra ny amary fitiantsika tsirairay avy androany amarina ny fotoantsika amin'ny hira fiderana miaraka amin'reto manompon'Andriamanitra atao anatin'ny groupe izay maharesy reto. Halleluia, atao amin'ny Zoom. Halleluia, dia anao hira anankiray mahafinaritra be tsika maranantsika fotoana tsy maintsy misaraka amin'ny fifaliantsika androany. Halleluia, halleluia, misy ataontsika ity
mino fa nahakasikanao zay iten'izay a nino fa napairanao fitaobavaka teto androany a dia raha mbola masoty anao a manomfa milatsinainy tsika mbola afaka miaraka eto foana dia zao a manorena voady fa ny fandresena azo rehetra tao am-baiboly a ny olona tao ambony voady ry havana malala ka dia tahiny tompotsika rehetrrehetra amin'ny latsinainy tsika meo neto indray a raha mbola sy tonga amin'ny roalanitra zao sika tahiny tompo venena somatsaritsika dia eo neto indray tsika amin'ny latsinainy amin'ny 7 sasany alina alohan'izay nefa ny ao anatin'izay nefa mandra-pahatongan'izay dia mandeha foana ny akiradio point radio 245.com akiradio point radio 245.com afahanao meny nozapeo akiradio misy toloteny isaky ny adiny telo am'ray amin'ny 7:70 maraina am'ray amin'ny 7:70 ralina tahiny tompo daholo ary tsika rehetrarehetra raha ohatra iseo sara reto ankizy ato amin'ny groupe zay maharesy reto atao anaty zoom dia anao fiderana miaraka amin'ny zareo tsika dia manona fiadana tompo amintsika rehetra bonne semaine daholo dia samy mahery a tahiny jesosy lasa arytsika amen mahepenareo atao foma aherira venareo atao foma amare tena raiky tsy miala tompoko mialaranao no tompoiko namorana sarotse tsasiako ny varotse fatanako mandramaty Rosmina tsisy lalerina sitrapoko Esamina Olina Rosmina Aura dirigenti Aida Tawari Olabria Sima pendizane a parte de sociale tu não vai capeta cu ima o tombera cu senda male meu atracão tudo belo ao tudo tinidika ia mano rotela e tu ele famintela mata filho Tadinho de ver, eles uma canção na cidade Saruja, manda piscina quando não tem canija, e a mano loteira, e tu ele famintela, mata filho. Tadinho de ver, eles uma canção na cidade Saruja, manda piscina quando não tem canija. Mano para onde sou manja pela contamento. Mano para onde sou manja pela contamento. E a mano lotela, e não é famotela, mata filete, tadinho de ver. Eles uma canção na cidade Saruja, manda piscina quando não tem canija. E a mano lotela, e não é famotela, mata filete, samba de força, Jesus. E a mano lotela, na cidade Saruja, manda piscina quando não tem canija. E a mano lotela, Tadinho de ver, eles uma canção
I'm